Tandrama e! Izy Dina. Dia Tiffany, dia izy Mathieu. Dia zahay a Food Lovers. Coup de cœur, saison 3, épisode 10. Inona ny thème-ntsika androany, Tiffany sy Mathieu? Goûter. Ie, goûter ny thème-ntsika androany, azavain'ny papa kely. Yes, goûter a. Tsika any amin'ny izay misy antsika rehetrarehetra any, misy an'le goûter kely a, zay tena coup de cœur antsika foana, n'aiza n'aiza le antsika, n'inon'inona ataontsika. Dia androany zay ny safidy panoplie-na goûter maromaro a, atao amin'ity coup de cœur ty a, zay fihinanay tokoa ary tena kafizinay. Dia androany zany a, ny sponsor n'ity direct ity izay miaraka amintsika dia toy ny mahazatra i iza, Tiffany sy Mathieu? Sigma sy Kibo. Yes, Sigma sy Kibo zany miaraka amintsika. Donc misy goûter maromaro ato a, mizara roa ilay izy a, misy goûter a zay vokarina eto Madagasikara ihany a, dia misy goûter ihany koa zay avy any ivelany. Hitanay hoe tsara ilay izy a, dia nisafidy ny anandrana an'ilay izy zay. Coucou daholo a. Coucou Domona. Zay mipoitra. Yes. Coucou. Goûter, goûter, goûter a. Mety efa mahita nareo zao hoe misy goûter efa voatilitilinareo ao anatin'ity. Goûter zany thème-ntsika androany a, satria vacances zao a. Dia rehefa vacances a, ny mpianatra dia mihinana goûter. Dia manao soirée pyjama ao an-trano koa indraindray a. Tantarao soirée pyjama antsika, Tiffany sy Mathieu, ny jerentsika. Manao soirée pyjama party zay a, isaky ny sabotsy sabotsy. Isaky ny sabotsy, Sabotsy a, sy lahady a. Dina moa feno majery antsika, Lolo? Reo manao pyjama party. Ina zao jerentsika Ino foana le tantarao farany an'zareo. Ody, Ody. Yes. Dia inona koa? Taorianan'io Ody, c'est quoi? Jurassic Park. Ouh. Kohaka be moa zaza zany. Kohaka nga Lolo a? Ie, kohaka kely le ry. Kohaka kely le ry vao après midi teo mihitsy no ohatra ny Dia kohaka misy farany. lot zany a, tonga dia tantarain'ny Papa Dina aloha ny lot mandrapa a. Inona Yes. lot, papa? Lot antsika zany a, androany a, 4 gagnants no sarihana. Ao anatin'izany a, ny lot a, misy Ariel avy any izay avy any amin'ny Sigma. Ariel anankiray a. Dia misy ihany koa Pringles gagnant fahatelo a, gagnant faharoa a. Dia misy ihany koa ny bonbon manga. Bonbon manga roa paquet a. Zay lot, zay moa. Ie. Zay bonbon manga roa paquet a. 4 gagnants. 4 gagnants. Hita eo hoe misy cinquième sa tsy fa Yes. arakaraka ny fahazotoanareo. Zay mihitsy. Dia le Indomie. Coucou ny Anjy. Ie. Indomie anankidimy. Ay. Dia Indomie. Un, attends, 1, Cinq 2, gagnants, 3, zany. 4. Dia cinquième. Indomie zany Inona moa le cinquième. anona teo? 1, 2, 3, 4. Zay moa quatrième anazy. 5. Ay, 5. Ah, avereno papa hoe inona? Ok, averiko indray zany a. Le lot voalohany aloha zany a, bonbon manga roa paquet. Lot numéro 2 a, Ariel ray paquet. Lot numéro Ay, 3 marina, Pringles. Pringles ray paquet a. Lot numéro 4 Pringles ray paquet a. Ary ny lot numéro 5 a dia Indomie dimy paquet. Bœuf sy poulet mifangaro. Zay moa? Ie. Ah, Bœuf sy poulet bœuf mifangaro. anankiefatra io dia poulet anankiray. Ray. Coucou Olivia Kotomalala, coucou. Zay. Ho anareo izay mbola tsy nanana Indomie zany dia milalao fa ahazo Indomie. Mety ahazo Indomie amin'ity takariva ity. Inona ny vaovao anareo any? Coucou Yasina, gros bisous. Lot papa Oui, Osa tu peux angamba parler, ataontsika vas-y, amin'ny aide manaraka un peu. indray. Vas-y. Ho anareo rehefa vacances ohatr'izao dia inona ny tena goûter fihinan'ny ankizy, inona ny goûter fihinanareo? Ok. Ny goûter antsika androany a, Pringles a, dia ny zavatra tany amin'ny Kibo a, ty a, ty a. Teneno inona le anaran'le izy? Oa. Coucou Valérie, Valérie. Ao, tenenina fotsiny dia ndry miteny dia za maka le. Tena mety. Ty a, ny vidiana tao amin'ny. Inona ny thème an'ilay goûter aloha? Mizara roa ny goûter antsika androany. Oui. Goûter. Coucou Domona Sabrina. Za zany androany tsy hiteny mihitsy fa zareo no avelako hiteny. Inona ny thème Tena goûter mangatsiaka antsika be marina androany? ry andro Valérie, tena mangatsiaka. Mizara roa ilay izy. Iray vita inona dia iray vita inona? Iray vita gasy dia iray vita français. Ah, Vita vazaha avy any fa tsy avy any français. ivelany. Vita vazaha. Domoiny katsaka au coco be miaraka amin'ny ronono marina tena zany zao tena tsara indrindra indrindra amin'izao andro te andro tena mamirifiry be zao tena milay be zany. Afaka mba zaraina ve le izy e? Oui zaraina mihitsy io ka. Zay mihitsy ny antom-pisian'ity direct ity a. Fa Yes. miandry andry olona kely tsika dia manomboka. Rehefa Zay be zao dia a. be nareo an dia Zay zao manomboka hizara amizay. bombomanga a, hizara ihany koa Indomie a, hizara Pringles a, dia hizara Ariel. Ariel. Zay. Ariel marina fa version MM ty a, Ariel amle vrai. Coucou ny Tena tonga lolou dia izy trop be. Tatiana. Coucou. Dia samy mitantara ny goûter any amin'izay zany zay zao satria ireo liste ireo zany a dia sélection-na goûter anay a. Eny Elda Tatiana ao mofo voatavo. Mofo voatavo. Io ino io mofo io papa? Ity zany a. Tady hitovitovy amin'ity zany neny Elda Tatiana zany fa ty a, ty zany a mofo akondro indray izy amin'ity indray mitoraka ity. Ohatran'ilay mofo voatavo ihany fa ilay voatavo soloina akondro. Goûter rehetra rehetra, mofo akondro a, koba. Dia asa dia tahiana amin'izay angamba hoe inona ilay goûter andramanay androany a. Misy aloha araka ilay noteneniny teo a, misy an'ilay goûter izay vokarina eto an-toerana ihany. Dia araka ny hitanareo eto Vita malagasy ny antsoiny vita anazy. malagasy zany. Ty zao ohatra ny hoe ty Ty tena mofo akondro vita ty a. malagasy. Ty zao tena Dina vita le nanao malagasy. nanamboatra anazy. Industrie Dina nanao an'ity a, Fait maison. Papa Dina, vita malagasy Lasa ty a. misy kely lavitra Coucou be. Diane. Aiza ny zaza? Arahabaina hoe taty. Arahabaina ô. Iza moa? Mahaty. Coucou maman Mahaty. Mbola ho avy any zay hamangy. Tsiky, tady hitovitovy amin'io hono a ny paoziny. Ely dada tia anahy a. Ay. Ilay teny mofo voatavo, oui. Eto izany a, goûter vita malagasy. Ny tianay tenenina amin'ilay hoe vita malagasy hoe novokarina teto an-toerana ihany ilay izy a. Vita malagasy. Dia ao anatin'izany aloha a, Koba. ty. Tsisy Ao tsy any alaiko mahafantatra daholo azy ilay izy angambany. dia papa mi-présenter Iny aloha izany a, anazy. Coucou daholo a, zay aho vao eto. Ny mpilalao antsika voalohany a, Koba, Koba Ravina vidinay no antsoina azy a. 500. Hita eny amin'ny toerana Station. rehetra izay mahazatra, station rehetra izay Amin'izao mahazatra mangatsiaka anao a. izao. Misy voanjo izy, misy akondro a. Industrie. Tsy ampy siramamy kely. Tsy ampy siramamy kely. Ankoatran'izay a, misy ihany koa ty a, cookies au chocolat ty a, izay vokarin'ny orinasa Chocolaterie Robert a. Hitanao any amin'ny mpivarotra chocolat Robert rehetra rehetra izay mahazatra anao a. Na izy ireny. Ankoatran'izay a, tia mofo akondro a, vokarin'ny Papa Dina sy Maman Sarah DS Family a, tsara ny tsirony a, mamy tsara. Tsy mpivarotra mofo akondro izay fa Dina no tena namboatra an'ity a. Sao dia mahazo commande izay fa tsy mivarotra. Tsy mivarotra. Fa mihinana fotsiny. Natao tao amin'ny fianaka, ho an'ny fianakaviana. Yes. Dia. Ankoatran'izay a, iny tsy andramantsika fa tsy andramanay ihany. Maka aloha. Ty koa, mbola chocolaterie. Ty koa, Biscolet. misy an'ity a, biscolet ty izay tena favori amin'ny Maman Sarah moa zany izy io a. Malany 12 indray mihinana. Atao 12 indray mihinana, abus le izy fa bon. Manao soir pyjama tous les jours, le soir papa sy Inona izy a, maman. dia biscolet. Tsara. Vita malagasy. Ankoatran'izay a, reto. Ty. Ina ny kipy coco, tsy haiko a, betsaka nareo. Kipy rehefa coco, nahafantatra kopa-tanana ho an'ny olona ny rehetra kipy izay coco any a, an-dafy izay a. vokarin'ny Misy kipy coco. Socobis. Vokarin'ny Socobis. Yes. Socobis. Ankoatran'izay a, ty a, ny frigo ihany koa izay produit an'ny Gouty a. Gouty frigo choco moa ny anay a, satria Chocolo, chocolo, chocolat daholo ny parfum an'ny anay Goûter rehetra. préféré an'i Maman Sarah. Ankoatran'izay a, Mon préféré. Chido. Misy ny Chido a, izay Ny vokarin'ny Dina zany Socobis. tiany tiany fa ny anahy le frigo an'ny JB, fa ny anazy ty an'ny Socobis ty satria maivamaivana kokoa. Dia, kaloha. Coucou Annie. Aleo reto rehetra reto ro sao dia misy adino. Ay. Raphaël c'est vazaha. Ty. Iza koa ny gasy? Ty. Ty. Ty indray a. Ty ny antsoina hoe chips banane sucré, chips banane sucré a, zay vokarin'ny ohatran'ny hoe chips Gracia zay angamba ny anaran'izy io a. Tsy ao anaty bocal ty a, fa atao anaty sachet. Matsikitivy a, nefa Marihana fa sachet efatra ty nakapoko papadina tato anaty bouteille ty. Ty koa anisan'ny foto-tsakafony diny a rehefa mijery film izy. Ah, voakany anareo daholo ny coup de cœur anay a. Dia zay ny vazaha. Domoina tena maheno domoina a. Anao? Manao soirée pyjama papa sy maman sans les enfants, ahoana Oui. zany? Et vous aussi, hein? Vous aussi? Oui, c'est vrai. Vous regardez quoi? On regarde Bouli. Tongava hiasina miditra ho fianakaviana dia afaka manandrana mofo akondro. Dia ankoatran'izay a, dina atao amin'ny kibon indray reto zavatra manaraka reto. Ty a, chips. Chips baked, snips, chips potato zany. Mamelà ny elikidina fa izy ny anglais zany tsy dia mifankatia. Yes. Dia io a misy 900 barbecue a, dia misy tomate 900 ariary. Tena mora io amin'ny kibo a. Tsy haiko na mbola misy ana intsony. Ankoatran'izay misy an'ity a waffles Toren. Zay zany tena tia Gaufrette. gaufrette. Zay tena tia gaufrette. Gaufrette rehetra misy ao. Une Gaufrette. waffle Toren. Io tsara i chips banane io ny Fanta pomme. Chocolat ny tianay an'iny. Dia ty indray zao. Ty a le biscuit a salé a top budget. Eh, mbola tsy nisokatra. Yes, mbola tsy nisokatra. Rehefa avy eo izy a ampokanay. Yes. Top budget tao amin'ny kibo. Ouais, adintsika ty. Eh, ty koa vita gasy. Papa ours. Ty a Papa Ours mifantatrareo tsara, anisan'ny tena parfum tena tianay le spicy io satria sady ohatran'ny hoe caramel beurre salé no masika. Tiany dina kamo fa tsy tianay. Ny anay chocolat. Ouais, Joyce. Papa, nous, Noël Majo, on a découvert ça à IP. Ty zao a, groovy. Groovy a, ty indray a, fruit juice, manga dia ino ty? Ino moa ty bébé? Ah, goavy. Goavy, goyave. Dia ao amin'ny groovy.mg, groovy mg zany. Oui, za koa tena Valérie, za koa tena tia le Toren le chocolat. Tsy le mainty be a, fa le ao anatiny le chocolat dia le gaufrette norme be. Mazava ho azy, Pringles. Pringles. Pringles by Sigma. Dia faly be zay fa zay no ambassadeur amin'ny Pringles amin'ity taona ity a. Sigma. Ok. Dia, ok aloha, bonbon manga. Bonbon manga, ty zany atao lohanareo rehefa avy eo a. Ho anareo zay mbola tsy nahazo tamin'le jeu iny dia misy bonbon manga koa rehefa avy eo. Torrents hono tena tsara be. Ie, tena miamina be. Dia ty, Indomie dia mazava ho ty a, ny farany a, Indomie ho antsika izay somary gourmand. Dia manao goûter pâte a rehefa ohatr'izao. Dia ireo anankidimy ireo a, dia azonareo a, izay milalao Rehefa avy rehefa eo, tonga tonga dia dia mahazo omena an'ity Indomie Indomie iray manontolo ity a. Ah. Yes. Zay, inona sisa ny goûter tsy voatenintsika? Manangan-tanana izay tsy voateny. Ty gâteau. Le ty gâteau. Ay, ty Ariel ty koa ataonay aloha rehefa avy eo. Ariel version MM. Zay a. Yes. Amin'izay nareo mba manitra be. Le ty gâteau ty. Ay, ty gâteau. Ty vanille mitantaran'ity. Ty gâteau a, goûter hitanay a, Eny amin'ny station. any amin'ny station a, vao nanandrana indray izay a, tonga dia ataontsika coup de cœur ty. Yes. Coucou Groovy MG a. Coucou tout le monde. Ty zany boisson anay androany a, Groovy. Zay, iza nona, iza nona? Trois. Ndao aloha tsika arany a. Pray. Pray. Iza ny nanomboka? Vas-y Loulou. Amen. Jesosy tena sakafonay a, dia misaotra ty sakafo ty a. Misaotra Jesosy, amen. Amen. Bon, Bon bonne appétit. dégustation. Ah. Bon appétit. Ah, bon appétit. Bisous daholo zareo, isa roa telo. On va commencer à manger. Antsay hono Tiffany e. Antsay hono Tiffany hozy izy domoina. Mahafatifaty hono ndry. Tiffany a. Inona zany natombotsika voalohany? Sa tonga dia samy mihinan-kinana be? Joyce Fifi hono a, anafika goûter aty rapitsy tonga be. Yes. Koba. Raikitra ary ny koba Zay aloha. zany a, ny le indomie angamba no tsy hohaninay satria. Voky be mihitsy zay raha mbola manano paty fa ny ambiny a tonga dia hohanintsika daholo. Ndao tomboka amin'ny koba e. Yes. Ohatran'ilay filaharana teo. Coucou, Samia. Coucou. Kuba. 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 Il s'est crié. Kuba. Qui crie? Papa. Qu'est-ce qu'il a dit? Il a dit Kubo. Kuba. Très très fort. Ok, raikitra izany ary ndao ary. Andramanay aloha dia avy eo a hilalao amin'izay tsika. Ndao rapidapida. Au revoir. Ilay an Kuba. Dia manasa anareo a hihaino tsara an'ity direct ity a fa momba an'izay le question rehefa avy eo. Ity izany ny kobantsika androany a. Tonga dia hamoaka anankiroa. Misy Koba tena tena matsiro station. kely izy io a. Ny tena matsiro indrindra teneko anareo amin'ny station Shell Ambohidrarahaba. Nanandrana teo Dia zay misy izy tao. miaraka izay ry zareo. Tena Fa ty milay, zany a. tsy teo ry zareo androany dia ty fotsiny fidinay aloha satria hoe manao Fa tena matsiro a. coup de cœur. En fait, ny tena ahafantarana hoe matsiro izy a. Tsara be ny voanjo a. Dia aleo sokafako. Est-ce que vous pouvez vous asseoir, s'il vous plaît? Ok. Etsy, etsy. Ty. Hitanareo to? Ty le izy. Ah, firetafiretaka be papa. Mila aleo fa sokafan'ny papa le. Ohatr'izao izy zany le saignant. Izao izy zany tsy dia tena tsara fa hohanina foana aloha. Ty izao a. Le inona moa? Iny ny hita hoe raha vao caramélisé tsara dia tsara izy zay fa. Zay zany mbola tsy masaka tsara. Mena koby hasina, ty ne ny hasina. Gros bisous be ndry. Hoano ary, bon appétit Ty le le Lolo. Ouais. Papa tady tsinana, tsinona. Dia tsinona zareo. Marikivokivy kely le izy a. Fa mamy. Eo ihany siramamy. Bof bof a. Eo eo. Tsy tena hoe tsara be. Mila noana tsara vao mihinana azy dia amin'izay tsara be. Coucou Betty Andry. Coucou. Ao ary. Dia? Tohizantsika ny lalao. Iza ny nihina cookies atsangano tanana. Ty an tao amin'ny chocolaterie Robert. Tena zay an miondana be an'ity cookies ity an. Fa niakatra kely ny vidiny fa tianay foana izy. Dia misy chocolat ngôda be ohatran'izao. Gagasina misy koba saignant zany koa. Dia ohatran'izao an ny texture ny ao anatiny. Izao Mamy midika hoe be tsy izy, maina be. Tsy mamy be. Tonga dia tapahako ohatran'ny mofon'i Jesosy ity. Izao. Ty ny ndry. Jesosy. Ty ny Lolo. Lolo il aime pas trop hein. Toi? Dia ty ny anareo. Mazoto. Am. Okay. Am. Oui. Alefantsika ilay lalao rehefa avy eo. Andramana daholo aloha e. Hozy izy domina day iny le cookies hono fa tsy cookies. Tena marina. Le cookies be iny a 6000 ariary eo angamba ny vidiny. 6000 ariary. 6000 ariary ny vidiny ao. Mofo akondro ny papa, iza ny hinana? Za. Ty zany a, tena natao dina tamin'ny Ty le fony ray mofo manontolo. akondro ny papa. Mpitseriny daholo ny akondro taty Ankadikely androany. Reto. Dia nasiany ronono kely a. Manaraka nareo Coucou omena Cynthia. recette. Tiens Loulou. Eh mais pourquoi tu prends deux Loulou? Ay. Tiany indray ary. Manisa telo dia miala mihinana. Nanao koa to. Ty ary ataoko eto. Nareo no tapahako eto. Ohatran'izao le izy a. Somary saignant. À point. À trois on mange. Un. Tsy lany daholo aloha Betty a. Tsara ve? C'est bon. Mila critique culinaire. Tsara avy eo. Indrindra izy papa. Tsara zany. Meleo be le izy. Manjary tsy manao intsony papa raha vao kianina fa tsara kamo. Za mba te hanandrana an'le mofo akondro ny papadino. Ao atao loatsy amanaraka. Eh? Chocolat, petit coco? Biscolet. Biscolet. Tsisy an'io any amin'ny akondro i Ty an, chocolaterie Robert koa fividianana anazy. Biscolet, bisco, bisco, bisco. Ça, on se partage, hein. Izy ity zany an, lasa niova ny packaging fa mbola tsy niova ny ao anatiny fa ohatran'ilay antsika tamin'ny mbola kely ireny ihany an. Dia ohatran'izao, indraindray izy ohatran'izao. Dia zaraiko roa. Zay, ty ny anareo an. Ty ny an'lah. Dia ty ny anay sy Tiffany. Ato roa miara-mihinana. Un, deux, trois. Tafiditra be manko. Ohatran'ilay mofo akondro ilay izy. Parce qu'il a mis du mofo akondro dans sa bouche. Non, c'est bon. Délicieux be ilay izy. Ok. Ok. Tena. Hoy izy taty Fifi hoe atao anatin'ny Tony maraina any hono izy. Dia inona indray izao? Kipy coco. Ty nanamarika ny fahazazanay. Tena hoe vokarin'ny Socobis, mbola tsy niova ny fonony, ohatran'izao ihany. Bon, Pascal. Inona ilay goûter tena tamin'ny fahazazan'i Hasina? Le biscolet? Tsinontsinona goûter. Mbola misy jeu, aza miala fa misy jeu be tonga dia 5 gagnants be zao. Mahazo indomie anaky efatra. Prix an'ilay cookies daholo, pardon, 6000 ariary. Tao amin'ny chocolaterie. Ty aho ohatran'izao, l'équipe coco. Izany ohatra misy maimay kely maivana ohatran'izao fa. Iny mihitsy ilay itiavantsika azy. Dia misy fofona coco. Io a. Ito indray ny kipy coco. Tena marina, le Tsy biscolet. tadidiko izao ny vidin'ity. Tsy tadidiko. Ohatran'ny 2500 angamba ny Ty tao ny kibo. Notre goûter à l'école. Kipy coco. Tiffany, t'as déjà mangé? Oy! Iny kipy coco a. Kipy coco. Ça, ce qu'on appelle du coco. Oui, tena eny be mihitsy ilay coco anatin'ilay izy an. Fa pause kely aloha an. Aloha asiana fisotroana groovy kely. Ouais. Groovy. Izy ity an. Ty indray an, avy any Inde. Ouais, tandremo fa efa misokatra io an. Sao dia potserindreo. Avy any Inde izy ity an. Cousine ny iza moa? Mister Mo. Cousine Mister Mo a sy Jolie Fizz. Groovy, zareo zany samy cousin cousine. Donc fantatrareo ohatry ny ahoana ny qualité any. Yes. Ohatran'izao Tadidiko lesy. mihitsy ny équipe coco taloha menamena. Nga? Ie, menamena ny samy fony io. Ie. C'est ty goyave. Fantatro Lolo, daholo c'est toi qui vas dire c'est comment le goût, hein? Misy goana manga ohatran'ny bonbon manga. Yes. Manga. Coucou, Aina Stéphanie Yeah. RH. Ty zao papa? Oui. Ty hein? Goyave. Coup de cœur en papadine, hein? Wow. Chips mamy, chips banana mamy. Yes. Chips banana mamy io an. Jus ireny Hasina jus. Le groovy ireny jus naturel mihitsy. Chips banana mamy. Mitovitovy amin'le le fruit sy ohatr'izany fa tsara matevitevina kokoa. Ito an. Papa malany an'ity ray bocal ity an, ao anatina jingle na film. Izany hoe vao manomboka ilay film. Za malany 3. Tsy mahalany izay an. Za malany 2. Marikivy ilay izy an dia mamy. Mais Comment le goût? c'est pas mal. Nena akafiziko le izy mamy. Ah, mais vous avez terminé le lolo. Ny Carole hono an, goûter isan'andro ny kipy coco. Très bien. Iza nihinana papa ours? Oui, tena tsara le chips mamy. Même si c'est pimenté, j'en veux un. Moi aussi. Le nividianako an'le chips banana mamy io zao an, any amin'ny station service à Jovena. Dia matsiro kely le izy. Chips banana Gracia zay ny anarany an, dia sucré. Le sucré. Ty an. Papa ours an, manana. Bubble tea koa zareo a. Tsy niova ve hono akia le tsiron'le kipy coco? Tsara. Mamy, mamy le izy fa ohatran'ilay tambola kely. Dia ohatran'izao indray ity paparosy ity. Sokafana. Zao izany raha antsoina hoe décellé, décellena zany izy a. Dia avy eo a, vahana kely a eto. Ny avantage ity zany a, afaka hohanina foana izy na ohatran'ny hoe ay afaka prime. Prime. Raha toa aloha ohatran'ny agressif kely aminazy. Ohatran'ny bonbon manga ihany. Ohatran'izao izy dia sokafana. Dia rehefa tsy hinana intsony dia hidiana fotsiny ity. Tsy nampapaosa mpapaosa ny fisian'ny maman Sarah namokatra azy teo. Dia ny avantage ity zany a, frais foana le popcorn. Hermétique le izy. Ohatran'izao. Hermétique le. Ohatran'izao. Ngeda be. To dia popcorn. Ty, ity, c'est un peu masiaka. Oui. Ty, ohatr'izao le popcorn. Coucou les Louis Alliance, coucou. Coucou. Misy jeu rehefa avy eo a. Oui, zay koa ny anja tena tia. C'est bon, je vais manger. C'est pimenté. Oh, yo-yo. C'est ce que j'adore. Ok. Tohizantsika ilay izy a. Comment may a? Lafo may. Ah, lesy may. Ama me rano a. Rano ny papa. Maya, Maya. Alors, moi, je suis pas pour le Tsy papa. haiko hoe izy zany Maya zany fa miantso amin'ny Maya daholo zany. May, my guys. Manaraka. Ty, ah, ty tena coup de cœur ako ty a. Popcorn. Ty gâteau. Efa manao Ty gâteau. Tomona itatsy tsy raha. Coup de cœur anay Steven ity. Fa hainay eto alohanareo eto a. Tena hoe. Izy zany raha manokatra anazy dia tellement a, tsy rariny mihitsy. Tsy misy esthétique intsony ny manokatra anazy a. Popcorn. Dia ohatran'izao izy. Ohatran'ny hoe bijou. Anankivalo no anatiny. Ah, d'accord. Zay. Ao samy mangala. Ny nala moitié any, tena moitié lolo mba. Ohatran'izao a. Eo anatiny. Tia. Ao amin'ny Kiboko misy tartelette ohatran'ity raha hoe tsy mahazaka chocolat nareo. Top budget. Ohatran'izao. Trop be ty. Le popcorn mamy, mamy fa masika. Zay mampilay azy, mamy masika. Vao manefitra indray nareo mamy. Fa vao manomboka matelina ilay izy a. Dia ohatran'ny hoe misy masira sady masika. Hoe tartelette choco tena tsara. Ohatran'ny hoe goa le sakay gasy ireny goany. Manaraka frigo. Yes. Frigo a. Frigo misy be dia be fa chocolat ny andramako androany. Vokariny JB Gouty. Za zany tonga dia ohatran'izao. Ny itiavako an'ilay frigo indray tsy mahavoky be. Ohatran'ny hoe ohatran'ilay Light. Light. Vao Dia maka frigo anankiray. koa mbola tsy Ah, niova ny tsirony. j'adore les frigos. Dia maka anankiray. Tokony loko le Ty ty gâteau. Talohantsika androany efa anankidimy. Dimy be zao. Angamba mandra-maraintsika hanao lo foana. Ao ataontsika lo amin'ny heriny indray. Ty zao. Ty doux. Ty doux indray a. Oui, efa nandramanay le frigo le chine. Le ohatrany violet iny foana no tena milay iny. Vokarin'ny Socobis indray ny Chidou. Ohatran'izao indray ny tarehany. Tsy haiko hoe iza no tianareo. Frigo sa Chidou? Henonareo ve le mikarepoka? Ty. Milay be. Heno zareo be le mikarepoka. Ty ny anareo da. Tiens, mon amour. Alors, moi, non, petit esthétique à tout. Oh! Tu peux te pousser un peu, Zo? Ok. Yo. Eny mihitsy ny goan'ny coco. Ty coco io chocolat. Chocolat. Hay ireto. Ireto koa fijerevana film be. Tao amin'ny Kibo koa nividianana 900 azy. nividianana azy tao. 900 ariary. Tsy haiko raha mbola misy fa tena trop be. Dia misy tomate izy an, dia misy barbecue. Misafidy efa nisy matoa ilay tomate sa ilay barbecue ny andramana? Oui, domona tena tsara le chibo. Barbecue. Barbecue. Tena Lisa tena tsara mihitsy le chibo. Za koa anisan'ny tena tia an'izy io. Maivana kely izy io. Ty an. Promotion any amin'ny Kibo io. Tiens, pour toi. Tiens. Ohatran'izao ilay izy. Tena be ny fofony. Ya. Ohatran'ilay Texas barbecue. Manasa fanina. Papa, c'est comme le Texas barbecue sauce. Ah bon? Oui, tena zay marina ny domona. Ouais. Tsy dia mamy loatra le chidony a. No tsy miparitaka firy. Miaro zoan'ny chidody. Ka za tena tia frigo be dia ninahy chidody dia samy mihinana an'izay tiany. Biscuit salé zao. Marina. Reto efa vita. Oui, efa vita daholo. Waffle sisa. Wafer. Ty waffle. Ty anankiray ty io, Waffles. ohatran'ny hoe Touraine. Tena tiako koa anisan'ny coup de cœur anay marque na gaufrette. Izy indray vita vazaha. Fa trop be ny tsirony. Andramo. Le smack moa le Valérie, le smack le gaufrette salé. Coucou mampiany, coucou tati tati mampiany. La famille Manzas. Coucou. Manzas family. Ohatran'izao indray izy a, to dia endry kely ohatran'izao. Endry kely to dia ohatran'ny any am-pianarana milahatra be. Dia to dia carré avy a parce que dia ohatran'izao matevina tsara ny crème-ny a. Tsisy goakagoaka. Tiany ialahy. Maneno be any amin'zareo le mikarepoka an'izy aloha. Tiany indry. Dia ty a ny anareo a. Ty a ny izy. Misy odeur-na coco. Be ty ho avy eo za mba hoentinareo. Te hiaraka table amintsika eto amin'ny coup de cœur eto ny Betty. Rapitso zay a. Aime bien le coco, maman. Rapitso zay sy Dina amin'ny 10 maraina any Faravohitra manao ino moa zany conférence a. Dia manasa antsika rehetra ho avy any a. Efa mipartage ny ao amin'ny story ao ilay izy a. Partage ny fiainanay rehetra sy ny iainanay amin'le amin'ny maha-passionné ny gastronomie a, sy le hoe asanay sy ny rehetra rehetra dia tongava raha intéressé. Misy goa. Iza ty sany tongava? Misy goana coco. Tomoina. Ay, oui. Tena endry kely eo le waffles. Pringles. Pringles dia avy eo ty a. Zay sisa. Pringles zany a. Ty sisan'le kely taraiky tao a. Dia izy ny aboakanay. Coucou Mister Mo. Coucou Mister Mou. Coucou. Coucou. Mathieu est le préféré de Mister Mou. Iza ny tia Mister Mo tsangany tany? Nous on valide Mister Mo a. Yeah. Nous aussi. Nous aussi. Ty indray a ny Pringles. Pringles a. Faravohitra eny amin'ny Ekara hono le izy domona. Eny amin'ny Ekara. Yes. Misy story zay ao dia jereo fa ao ny andindiny. Pringles a, chips any mpanan-karena. Fa zao zao efa tsy chips amin'ny mpanan-karena intsony izy satria efa nidikidina ny vidiny a. Dia Oignon, mon préféré. Na ny mahantra, zao zao na ny mahantra na ny manan-karena. Inona ny parfum ty mani? Sour cream and onion. Ty. Ohatran'izao. Ny avantage amin'ny Pringles zany tsy mahery be. Dia misy lot Pringles rehefa avy eo. Le GM mihitsy fa tsy le PM. Zay a. Dia ho tonga hony taty mampianana hanao kananareo fotsiny ary. Tonga. Tongava e. Bon. Izy izy. Ty ve vahana sa atao aloha? Atao aloha? Mety atao aloha. Ava ataontsika aloha premier comme ça farany ary ty a. Top budget a, vidiana eto amin'ny Kibo. Amin'izay ataonareo goûter amin'ny week-end. Zay a. Ndao a. Ny lohantsika androany. Iza ny sponsor officiel an'ity direct ity aloha ty fa nisy Mathieu. Sigma sy Kibo. Sigma sy Kibo. Dia izay mampatonga ny hoe misy lot Pringles a. Dia misy lot Ariel a. Ariel. Dia misy lot ino ty? Indomie. Anaky dimy be zao a. Indomie sady vao mivoaka. Nareo zany mihinana Indomie voalohany raha nareo mahazo an'ity. Dia Misy lot bonbon manga. Misy lot a, bonbon manga avy any amin'ny Nova Madagascar. Dia misy lot a, an'ity a, top budget a, biscuit salé avy amin'ny Kibo. Lany Inona le sisa? mega. Ndao raha tombotsika le jeu fa lany le mega. 50e commentaire, fanontaniana voalohany. Alefa sary Tiffany a. Première question. Inona Bonsoir malala ien. inona ny sponsor atsika? Iza? Iza ny sponsor atsika androany? Sponsor Yes. officiel? Yes. 50e commentaire, iza no sponsor officiel an'ity direct ity? Iza avy satria anankiroa le izy androany, anankiroa. Iza? Andisa voalohany. Yes. Domona. 1, Mianta. 2, Coucou Razanakolona. Ny Anja. 3, Ny Mianta tsy ampy ray. Anankiroa ry zareo. Lucia. 4, Mampianina. 5, Manzas. 6, Rija. 7, Misy tsy ampy ray ao a. Anankiroa le izy a. Ny Anja. 8, 8, Betty. 9, Tantely. 10, Mity. 11, Rafotsy. 12, Mianta. 13, Femme. 14, Colombe. 15, Domona. 16, Lantiniaina. 17, Mampianina. 18, Malala. 19, Domoina. 20, Ny Avo. 21, Izy ity. Femme. 21, oui, femme. 22. 22, Lantiniaina. 23, Mampianina. 24, Asina. 25, Riantsoa. 26, Ravo. 27, Akoayana. 28, Domoina. 29, Ny Anja. 30, Mahafinaritra. Ny Avo. 31, Lucia. 32, Ravo. 33, Livre. 34. Il y a beaucoup de camps. 34, Yes. Akoayam. 35, Mianta. 36, Lucia. 37, Aiza ny Avo? 37, Rija. 38, Tantely. 39, Faraniel. 40. Tu peux manger, vous pouvez manger tout ce que vous Donc, voulez. qu'est-ce que tu Vas-y, veux? vous pouvez manger. Tiens, vas-y, Ny Avo. prends. 41, Tomona. 42, Ralisson. 43, Lucia. 44, Coucou Christina. 44, Coucou Miti. 44, Asma. 45, Betty. 46, Lucia. 45, 47. 46, 47, Ny Anja. 48, Ndry ve tsy mahay? Dodier. 49, Mireille. Ramaro Champ. 50. Bravo. Mireille Ramarson a no nahazo an'ilay izy Ramarson. Félicitations. Félicitations. Félicitations Mireille. Mireille zany a nahazo an'ilay lot voalohany a. Inona ny lot voalohany teo? Pringles. Anak. Pringles a. GM. Manaraka. Inona indray zany zao lot faharoa 40e commentaire. Pringles GM. Ataontsika an'ity. Ataontsika an'ity a biscuit salé a top budget avy amin'ny Kibo 40e commentaire. Yes. 40e commentaire. Fanontaniana zay tiandry. Zay tiandry mihitsy. 40e commentaire. Teneno anarana goûter à votre enfance. Ay, tenena hoy ny anarana goûter de votre enfance. Goûter anankiray a nanamarika ny fahazazanareo zany a. Tenena anarana goûter a nanamarika ny fahazazanareo. 40e commentaire. Eto zany tsisy nanamarika diso. ny fahazazako le mofo akondro zafady. Na tena nanamarika ny fahazazako. Nena kipoko. Ce qui m'a souvenir, Nendrina. Frego. Nendrina manamarika ny fahazazandry amin'izao. Fahazazandry amin'izao zao tamin'izany. Tsy Potraka mipotra hono ny mity. Potra. Afazazako a, nena le Betty hono indroa fotsiny. Zay apotra an'zareo ato mihitsy ry Betty zao no vakiko eto fa. Tsy afaka manonona raha vao tsy mipotra. Eo arany a. Eo ary. Mianja. Un, Malala. deux, Alliance. trois, Lucia. quatre, Femme. cinq, Mampianina. six, Alliance. sept, 7, Rija. 8, 9, 8, Huit zao chérie. Domoina. Neuf. Alison. 10, Mianta. 11, Mino. 12, Malala. 13, Kay, mandeha haingana be ty raiky. Ravo. 14, Mampianina. 15. Coucou Mino. Coucou Tati Mino. Coucou. Betty. 15, 16, Bravo. 16, 16, Lucia. 17, Colombe. 18, 18, Domoina. 19, 19, Mampianina. 20, Ravo. 21, Rafotsy kely. 22, Anthony. 23, Betty. 24, 24, Livre. 25, Anthony. 26, Nicole. 27, Mity. 28, 28, Manefitra reto manisa anareo. Ravo. 29, Niavo. 30, Asina. 31, Mianta. 32, Rafotsy kely. 33, Anthony. 34, Nicole. 35, Aquayana. 36, Asina. 37, 40 ty a. hein, Ravo. 38, Mianta. 39, Tatiana Sombiniaina. 40. Arabaina Tatiana Félicitations. Sombiniaina nahazo biscuit salé à top budget. Kip coco hono a goûter a tena tiany. Yes. Yes. Manaraka Ariel indray ny azonao. Ariel. Ariel. Tia ho anareo izay manana zaza Ariel. kely a. Ho anareo tena te ho manitra tsara fofona. Ariel zany ny top top ny top a. Tena hoe VVIP izy raha ohatra ka Vovon-tsavony. ataontsika eto. Ty zany zao ny lot a MM. 30e commentaire a. Loulou indray zao manontany arany. Vas-y pose une question. Ce que tu veux. Na fanontaniana 30e commentaire. Ralison hony a opim opim. Inona ankizany opim opim? Mamy sa masira? Opine copine. Ary ndry tsy niteny kokomo. Nefa ndry ty kokomo koa. Ah oui, c'est vrai. Inona les questions Loulou a? Miandry zareo. 30e commentaire. Mais je ne sais pas faire des questions. Ah bah tu poses juste ce que tu veux. 30. Inona ny thématique androany? Yes. 30e 30e commentaire, commentaire. inona ny thème antsika androany Inona a? ny thème antsika Tonga androany? dia mahazo Ariel. 30e commentaire Ariel. Inona ny thème antsika androany? Inona le opim? Sakoroka be izy tomoa. Inona le opim? Zay reto mbola tsy nihinana an'izany a. Taraiky tsika. Opine, Ie, saika nahazo. opine, opine ce sont. Rija, 1, raikitra indray ty fa sao dia variana eo nareo sy ny opim. Inona zany opine? Raha premier comme ça zao Rija no Un. nahazo. Ça c'était avant Mathieu. Sitraka, 2, Nianja, 3, Domoina, 4, 4, Lucia, 5, Ariela, 6, Tsiky, 7, Rafotsikely, 8, Coucou Erika. Elaela Erika. Yasina, 9, Alliance, 10, Mity, 11, Firy amin'ny commentaire ty? 30. Oui. Ravo, 12, 12, Femme, 13, Alliance, 14, Rafotsy 15, Lucia, 16, Tiavina, 17, Mianta, 18, Tsiky, 19, Asina, 20, Lucia, 21, Nicole, 22, 22, Sitraka, 23, Erika, 24, Asina, 25, Femme, 26, Notahina, 27, Asina, 28, 28, Erika, 29, Malala ny Aina. 30. Félicitations Malala ny Aina. Nahazo Ariel. Ariel. Asa aloha fa tsy voacaptureko izy teo. Izy. Bebe tsy voacaptureko le izy teo. Lasa captureko eto. Aiza le Io efa ambony io, efa ambany, ampiakaro. Io. Voilà. Fanontaniana inona moa ny azony teo? Ariel. Ariel. Ary nandray zao a, bonbon manga dia andomi farany. Bonbon manga anankiroa. Ah, 20e commentaire. Somary haingankaingana zany nareo satria be dia be nareo indray miara-mijery a. Dia raha nareo rehetra indray miara-manoratra premier comme ça, dia possible hoe any amin'ny 100e commentaire any zany. Zany hoe vao mipetraka ilay fanontaniana dia tonga dia manoratra dia amin'izay. Bomba manga anankiroa alohan'ity manaraka ity a. Quatrième. Ay, Inona moa? Fanontaniana. Tu veux poser la question? Inona le fanontaniana? Inona? Ay, inona koba hono izy be loha. Ay. Ty ny kobanao ary. Alefaso ary. Ah, ahoana ny ataoko le 20e commentaire e? Mitenena goûter anankiray a nohaninay teo. Ray a tam'le nohaninay teo. 20e commentaire. To dia izay hitanareo fotsiny zany. Tenena ady sy tolona hono fa tsy hitan'ny olona. Sitraky ny aina hitako indry fa zay vao mipoitra le izy. Alefaso ary. Aza mitomany aloha fa mbola misy loha anankiroa. 20e commentaire. Alefaso angana. Mitenena goûter anankiray izay nandramanay teo. Goûter ray fotsiny. 20e commentaire. Aina. Zay vao mipoitra ny commentaire andry. Aiza, aiza, aiza? Koba. Yes. Mianta. 1, Sitraka. 2, Domoina. 3, Mity. 4, Dodier. 5, Tena nanaraka. Aram-pifaliana. 6, Tsiky. 7, Lucia. 8, Dimby ny aina. 9, Ando. 10, Sitraka. 11, Femme. 12, Asina. 13, Alliance. 14, 14, Tsiky. 15, Manala azy nareo. Ravo. 16, 16, Erika. 17, Ando. 18, Asina. 19, Alliance volo vola mandefitra. Ah, Alliance vola mandefitra. Tsy do zany ny soratany tao. Félicitations. Ndry zany a nahazo an'le Bonbon manga double. Ouais. Maman, je crois que je sais déjà c'est quelle question que je fais. Ndraso afany vetivety. Ty a ataontsika premier coms. Aza misy manoratra tsontsontsony mihitsy aloha premier coms a. Mahazo indomie anankidimy. Dia ny lokanareo to dia azonareo alaina rapitso daholo daholo a. Rapitso a. Efa disponible. Reto indomie anankidimy a. Premier coms dia mihaino tsara fa ty vanina metraka fanontaniana. Zany hoe izay mailaka indrindra. Attends, maman, tu peux dire la réponse. Tu peux dire un truc d'abord. Inona le Ataovy haingana be dia ataovy mafy tsara fa premier coms Mafy be. zoka. Inona le parfum le Teneno mafy e. Inona le parfum le Indomie Anankiroa izay nampiseho amin'ny maman anareo teo. Bon, inona le parfum le Indomie anankiroa? Premier coms. Karazan-droa ilay izy a. Teneno. Yeah. Teneno mafy dia amin'izay. Poulet qui passe. Indomie. Poulet les Inona le jaunes parfum le Indomie anankiroa Marron. naseho amin'ny maman Sarah anareo Jerentsika teo. hoe izy amin'ny premier coms. Tsy Crevette, crevette. tsy crevette io. Poulet si bœuf wa. Tsy poulet crevette a. Tsy crevette. Tsy crevette io. Andrekako. Aiza e? Anankiroa. Andomi poulet sy Ah, légumes. poulet sy légumes. Ny aina. Ny Anja. Ny Anja. Ny Anja KLN no nahazo an'le Indomie. Poulet sy beef le izy. Beef sy poulet. Ty zany a beef. Ty a poulet de ty beef. Merci beaucoup a. Misaotra betsaka ny Sigma sy Kibo a zay a nanohana an'ity vlog direct coup de cœur. Dia amin'ny herinandro tsika manao coup de cœur hafa, thème hafa indray a. Dia misaotra betsaka antsika rehetra manaraka ny MDS Family foana. Rendez-vous antsika zany rahampitso a amin'ny 10 eo any Faravohitra. Dia ankoatran'izay a mbola misy vaovao be da be da be da be fa arao tsy tapaka ny page. Yes. Dia mankasitraka antsika rehetra, dia gros bisous daholo nareo a. Dia mirary soa a. Dia ahoana moa fiteny zoky zary? Andao manakôry! Bye bye. Bye bye. Vous aime. Mazotoa mihinana goûter. Bonne nuit.